Mbola tsy hita iry anala sy ny sakaizany. Raha ny zavanitranga hono moa dia naterina nianatra iry anala ny alarobia maraina lasa teo ary nandalo tao an-trano ity tovolahy ity. Ny antoandro dia niara tsy hita ireto noho ny farany. Nisy nahita moa izy roa ireto teny ankadi-bahoaka fa tsy voatazon'olona. Nanontaniany ilay olona dia namaly ilay tovolahy hoe izaho no miaraka amin'iry anala sady nifampitantana ary lasa nitsoaka avy hatrany. Mibaby sakosy mikasa hitsoaka hivoaka amin'ny Antananarivo moa ny fahitana azy ireo hoy ireo olona izay nahita azy. Izahay ato anatin'ity saina ity moa dia manampy ambavaka ho an'ny mpitady an'iry anala mba ho hita indray iry anala ary ho hita soa aman-tsara. Tompoko vavy sy tompoko lahy, mialohan'ny hidirantsika amin'ny resaka izay ataontsika moa dia mbola toy ny mahazatra antsika foana abonné ny chaîne antsika ary asio j'aime ny vidéo, indrindra azadinoana foana ny mametraka ny komantera. Ndeha aloha hidirantsika vetivety izany fanaovana abonnement izany mialohany hirsoantsika amin'ny resaka izay fanaovantsika. Ndao ary tompoko lahy, ndao ary tompoko vavy, abonné vetivety ary ny chaîne antsika. Resaka famarotana zanaka vavy izay vao enina taona monja tamin'ny ombiasy no hanombohantsika indray ity video ity re tompoko vavy sy tompoko lahy. Miandry ny fanamelohana azy gadra mandrapahafaty sisa ikely smify rehefa nolazain'ny fitsarana atsy Afrika Atsimo fameloka izay nivagitra ny zanany vavy enina taona tamin'ny ombiasa tamin'ny iny taona 2024 iny. Raha ny vaovao avy any an-toerana moa dia ilain'ity farany noho ny volonkodiny mazavazava sy ny masony manga ilay zaza ary tsy hita popoky mandraka androany. Tamin'ny vao tsy hita ilay zaza dia nifandrombonany iray tanàna nikaroka azy ary ny ministry ny fanatanjahantena Afrikanina Tatsimo dia nampanantena volabe amin'izay mahita ilay zaza. Finanjo anefa noho ny lasa lavidavitra ny fanadihadiana dia tratra ny reny nivagitra ilay zaza. Hatezerana ny an'mpiray tanàna ka nidorana ny tranony. Arak'izany moa dia miandry ny fanamelohana azy gadra mandrapahafaty sisa ikely smify izay namagitra ny zanany vavy enina taona tamin'ny ombiasy. Rehefa voalaza moa ny mikasika an'iny dia ndeha resika hilaza ny mikasika an'ity kajy anankiray ity. Ity anankiray izay ho lazaintsika ity moa dia resaka fiantsina ady mifampihantsy ady mafy i Inde sy Pakistan. Taorian'ny famonoana mpizahantany 20 tany Kashmira tamin'ny 12 Aprila lasa teo dia mihamakatra foana ny fifampiantsina ady eo amin'ny Inde sy Pakistan. Ary raha tsy ahivina moa ny zavanisy dia efa nifandroaka masivosy ireo vahiny any amin'ny avy izy ireo ary izao indray dia milaza i Inde fa tsy hamela fotsiny tsy hisy valiny iny famonoana iny. Etsy ankilany ihany koa i Pakistan milaza fa efa miomana amin'ny ady ka nanao andrana balafomanga sola au sol. Mikasika anirety firenena anankiroa ireto an'izay mbola tsy mahafantatra moa dia marina fampiady lava ireto firenena ireto noho ny faritanin'ny Kashmira izay hiadivana nefa eo ampelatanan'ny Inde. Firenena samy manana bomba atomika izy roa ireto, izao mifampihantso ady izao indray. Asa mety ahoana ny tohiny ity raha ity fa andrasantsika ny tohiny ary hozarentsika aty ihany moa ny mety ho tohiny ity raha eo amin'ny Pakistan sy Inde ity. Amin'izao fotoana isika miteny izao moa dia be dia be ny raha mafana ao a Madagasikara, indrindra ny mikasika ny colonel Rakotmamonjy. Asiantsika resaka kely moa ny mikasika an'ity colonel ity. Raha tsy ahivina moa ny zavanisy ny 3 andro lasa izay dia resaka cocktail molotov sy tracta. MD ny vadin'ny colonel Rakotmamonjy ary tsy ahivina fa nisy nametraka cocktail molotov sy tracta teo amin'ny Vila Pradon eny Antanimena sy teny amin'ny Kinaps 67 hektara ny andron'ny 3 Aprila lasa teo. Olona 30 no nosamborina tamin'izany ary nampidirina amponja vonjimaika eny Antanimora ny vadin'ny colonel Rakotmamonjy Patrick fa olona 5 hafa kosa any tsy afahy. Raha araka ny vaovao izay nivoaka 3 andro lasa izay dia mbola karohina kosa i colonel Rakotmamonjy Patrick
Patrick. Ny 5 May ho avy zao no hanatanterahana ny fitsarana ireo olona voarohoroa ireto. Manoloana ireo vaovao izay miparitaka ao amin'ny tambanjota antserasera moa dia tsy nangina fotsiny i Colonel Rakotomamonjy Patrick fa nanao ny ampamoaka. Nanao ampamoaka i Colonel Rakotomamonjy Patrick izay voarohoroa amin'ny raharaha cocktail molotov teo amin'ny Villa Pradon Antanimena. Nilaza moa ity colonel ity tao anatin'ny ampamoaka izay nataony hoe feno mpanao kolokolo manodidina any Rajoely ka anisan'izany ny mpanolotsainy manokana Andriamatoa Mama Ravatomanga sy ny ministry ny fiarovam-pirenena ny General de Corps d'Armée Savelina Lamonja Delphin. Aingany Andriamatoa filohan'ny Republika sy ny Premier Ministre tsy hiaro azy ireo ianareo hoy izy hatrany tao anatin'ny ity ampamoaka izay nataony ity. Nilaza ihany koa ity colonel ity izaho tsy ataon'olona criminel fanadahadiana. Tsy mbola nisy teto amin'izao tontolo izao ny hoe manamboninahitra ka jiolahy no manatrika ny fanadahadiana criminel antsoina hoe Andry Bemaso hoy ity colonel ity. Ary anisan'ny no hamafisiny ity colonel ity tao anatin'ny ampamoaka izay nataony ny hoe kumonte natao mba hamelezana iny resaka cocktail molotov iny satria sahany joro sy sahany tenin'ny kolokolo avolenta izay misy ao amin'ny hôpitaly Miramila Soavinandrina aho hoy izy tao anatin'ny ampamoaka izay nataony. Anisan'ny nolazainy ity indray koa ny hoe dokotera efa malaza amin'ny kolikoly mpapiditra gadra ao amin'ny hôpitaly efa notorian'ny commandant de groupement ary efa nakisaka tany amin'ny personnel nefa nisy note nidina indray mikasika ny famerenana azy andray marary izay fantatra fa baiko avy amin'ny ministera hoe hatrany ny fanazavany. Rehefa voalazany ity colonel Patrick ity ireo rehetra izay nolazaintsika teo dia noho ny farany ny hafatra izay nataony dia ny hoe fotoana izao hanadiovana ny firenena mahantra ny vahoaka malagasy ny asanay ny fianarana nataonay nefa alokalofana kolokolo sy ny fikambanana jolahy ho antanindrazana hoy hafatra izay nambarany ity colonel Rakotomamonjy Patrick ity tao anatin'ny izany ampamoaka izay nataony izany. Anisan'ny tena andrasan'ny mpanara-baovao moa ny mikasika an'ity raharaha mafana ity satria efa nisy ny ampamoaka izay nataony colonel Charles ity indray misy ampamoaka izay nataony colonel Rakotomamonjy ka miandry fatratra ny tohiny ity moa ny vahoaka malagasy izay mpanaraka ny vaovao. Tsy hay na hifona moa ity colonel ity, tsy hay na hijoro amin'ny heviny fa ny zavatra fantatra ampamoaka indray ity nataony ity. Raha tsy hivina moa ny zavanisy ny volana vitsivitsy lasa izay dia nisy general izay nanao iny hafatra iny nefa nifona izy noho ny farany ka izany mahatonga olona mametra-panontaniana hoe sao de hifona indray ity colonel ity sa ahoana no mety ho tohiny fa tena mangedaheta izahay ireo olona izay mpanara-baovao ao anatin'ny tambanjotra. Tompoko vavy sy tompoko lahy, zay ihany koa no namarana ny videontsika koa dia mankasitraka anareo rehetra na vitanay hanao hatramin'ny farany ary mbola manentana anareo foana ny mbola hanaraka ny video manaraka izay alatsaka hiato misisisy tsy mijanona tsy anky hiato zay fa tsy ataonay lava ny resaka hametra veloma izahay veloma vetivety amin'ny manaraka indray no manao ny misimisy veloma ary tompoko lahy veloma tompoko vavy.